Taonan'ny tantara eto amin'ny RDD. Atolotry ny Radio Don Bosco anareo anio ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ilay tena miafina. Tantara nosoratan'i Voahangy Nirina Francia sy Razanabary Voahangy Lalao. Ho lalovin'i Saturnin. Vanintsoa. Iony. Lalaina. Ioly. Miaraka amin'i Liva. Mandray feo sy manatontosa. Tovo sy Olosoa. Nantsoina hoe Edena no anaran'ity tanàna satria nifankatia sy nifanaja ny olona tao ary tena nahay nifanampy tokoa. Nilamina ny tanàna, feno harena an-kibon'ny tany fa tao daholo na volamena na vatosoa sarobidy maro isan-karazany sy ny sisa e. Nefa araka ny fitenenana moa hoe ny saonjo iray lohasaha tsy ilaozan'izay hamarara dia nisy foana ny maningana, mandoto tanàna, nanana sain-dratsy sy fialonana ary fitsiriritana. Tena mendrika sady sahaza anao ny anaranao hoe Mantsipika a! Satria tena mifanaraka tanteraka amin'izany toetranao manontolo. Izany ve ry Eva? Olona mazava fo sy saina ianao, mahitsy ary marina. Amin'izay indray dia manana fahitana koa. Saingy izaho kosa mifanohitra tanteraka amin'izany. Izany ve? Tsy mba manahaka an'izany toetra sy fahitanao izany aho. Nefa ianao koa ry Eva manana zavatra hafa tsy ananako. Ohatra hoe mahay manasitrana ianao amin'ny alalan'ny fanomezam-pahasoavana nomen'ilay Ray avy any ambony anao. Betsaka ny tsara ao aminao e! Eny e, nefa ohatry ny te hanana izay tsy ananako sy ananan'ny hafa foana aho. Eva, mionona amin'izay ao aminao sy anananao e! Hoy aho nefa hoe tsia. Satria nahoana? Tiako ho ahy irery ohatra ity tanàna feno zava-tsarobidy ity. Tsy tiako hozaraina amin'ny hafa n'iza n'iza. Aza manao an'izany fa tsy mety izany e! Te hanjaka irery eto izany ianao? Oay! Ary toa tehina fa te haninona iny? Tehina miendrika menarana. Ah? Ity tehina ity no entina hanova ny zavatra rehetra. Araka ny fanomezam-pahasoavana nomena ahy dia ampiasaiko araka izay itiavako azy ity. Tsia ry Eva, aza manao an'izany ianao. Tianao ho fantatra hoe inona no hanombohako azy? Tiako hovana ho sary mivongana daholo ny olona rehetra monina eto. Indray? Jereo! Amin'ny alalan'ity tehina menarana ity, miova! Aoka ho sary mivongana daholo nareo! Hitanao? Tsia ry Eva! I Eva! Andriamanitro! Tena lasa sary mivongana daholo izay hitako eto. Fanovà-maso ve izao sa asan'ny devoly e? Izay ilazanao azy e! Anjaranao izao raha manjopiaka a! Midira gadra mandrakizay ao anatin'io fitaratra io ianao. I Eva! Tsia! Ary ahy irery sisa ity tanàna ity e! Ianao kosa ry Neny a! Dia ho mpiasako. Hanaraka ahy ianao ary vao mainka ho moana hatrany. Ndry, fa misy inona? Oay, toa miha-maizina ny tanàna rehetra. Fa ahoana koa ary izao? Andry akaikiko eo. Diso kajy ary ve ny sikidy sa... Tsia, tsia, tsy marina izao e! Oay, tena tsy hita ilay tanàna Edena. Tena nanjavona. Oay, lasa rano be, tora-pasika. Dia inona re izany ny ataoko e? Ry tena menarana, asehoy ahy ilay tanàna. Tena tsy mety e. Andao ry Neny a, andao hiala eto indray. Hitady toeran-kafa isika. Avelao eo daholo ireo rehetra ireo. Dina, aleo ateriko ihany tsy nahatoera androany fa tena hitako vizana be ianao. Tena mety mihitsy izany ka. Misaotra anao. Sady efa tara io zaoko. Mitadiava olona hanampy antsika fa reraka ianao ry Dina. Mandehana mankany amin'ireny agence manana ankizy hiasa ireny e. Ie, mety mihitsy izay, ho any mihitsy aho ka. Raha vao miraraka ao aho dia hanao an'izany. Ie, izay efa lasa izay. Endao ary. Ty eto misy trano. Ndao hoe anontaniana raha misy olona. Ody! Ody ô! Aiza izay olona e? Tena tsy misy mamaly. Aleo atosiko ny varavarana. Ah, tsy misy olona mipetraka intsony ato izany. Bobongolo be. Izany. Tsara ity toerana ity ka. Eto no hipetraka aloha ianao ry Neny a. Satria tsy afaka hiaraka amiko aloha ianao. Ny tokotany eto mantsy maitso mavana, feno zaridaina tsara sy voninkazo maniry. Didiovy dia ataovy izay mety ao an. Za tsy maintsy mandeha. Lasa. Dina. Ah. Hivoaka ve isika androany sa hijanona ato an-trano e? Hmm, tsy aleo ve maka aina ato aloha anio alahady fa vizana be aho zany e. Izay ange hoa no nataoko anao hoe mila mpanampy isika. Ahitsika fa aza matahotra ianao e. Ody ô! Aiza izay olona e? Ah, misy olona anie ao am-baravaranao izany. Ody ô! Eh, tsy mahita sonnerie koa angaha izao olona izao no miantsoantso. Andraso avoiko e. Manahoana ianao tompoko? Ah, salama madama. Eh, misy zavatra azoko anampiana anao ve? Eny tompoko. Saika mba hangataka rano kely aho hosotroiko. Dia raha mba misy ambin-tsakafo kely re izay mba tsy laninareo fa tena noana e. Avy nandeha dia tongotra lavitra be aho mantsy. Hay! Fa ahoana hono ny asa? Hangataka hono izy fa noana e. Hangataka? Matanjaka dia matanjaka nefa ny fahitako anao. Afaka miasa tsara. Jereo ve miasa? Ka mbola tsy mahita anie aho ramose e. Vonona hiasa ve nefa ianao e? Ie, vonona. Ka afaka mandray anao izay raha izany e. Ah? Izay mantsy izao mitady mpanampy mihitsy. Hay fa re. Ao mandrosoa aloha ianao aty e. Ao mipetrapetraha. Ah, tena tsara izany trano izany a. Eny tompoko. Manambady aman-janaka angaha ianao? Tsia, za rery ka. Sady tsy manan-janaka no tsy manambady. Ny reniko no any ambanivohitra lavitra any. Efa lehibe ihany izy sady moana. Andray. Ah, iza no anaranao? I Eva tompoko. Ay, ah, izy indray no Dina vadiko. Ary izaho no Misa. Dia Natiora zanakay vavitokana mbola any am-pianarana any. Ah, 5 taona izy. Ka inona moa izany tompoko no asa ataoko ato? Hay, mampiry trano, manasa lamba, mikarakara sakafo sy manatitra mpianatra. Mety ho vitanao ve? Eny tompoko, vitako tsara izany ka. Hay, azontsika ifanarahana ny karamanao ka. Eny madama. Andraso ary aloha haka sakafo sy rano ho anao aho vetivety azafady fa adinoko e. Eh, ty ary e, dia mazotoa. Misaotra indrindra madama. Rehefa avy mihinana ianao an, dia atorotoroko anao ny hevitra rehetra. Izahay mivady mantsy samy miasa daholo. I Nature koa hariva vao mody fa mbola manao cantine any am-pianarana e. Hay. 5 volana izay no nisako tato. Tena mifankatia sady milamina ity fianakaviana ity. Eh, mampahatsiaro ahy ilay fiarahamonina tany Edina, na anjavona fahiny. Tsy zakako ny mahita zavatra tsara satria zanaky ny ratsy ahy e. Mifarana manomboka eto ny hasambaranao ry Madame Dina anio. Efa ho avy izay ramose. Afaka adiny iray sy sasany any ho any angamba. Izy foana mantsy no tonga voalohany eto. Ah, andeha haka ny natiora aloha fa efa hirava koa izy izay. Fa andeha ho aiza isika? Toa tsy mody any an-trano. Hody isika rehefa avy eo fa andao aloha e. Toa lavitra be izany lalana izany. Fa atao inona aty ary Eva? Toa kirihatra be. Hitsidika olona isika fa aza matahotra e. Za e, izay efa tonga isika. Ao ve ianao ry Neny a? Ah, manahoana ianao? Izao a, io zaza io a, anjara asanao no mijery sy mitaiza an'io. Tandremo, tafatsoaka io a. Fa maninona no ajanonao eto? Aa, tsy hijanona eto aho. Hody any amamanay sy dadanay aho ry Eva. Eh, io tazomy fa lasa aho. Eva, Eva, hody aho, hody aho, neny aho. Eva, fa taiza nareo no toa tara be vao tonga fa tsy toy ny isan'andro e? Ay ve efa ato ramose e? Ndry, ary toa ianao irery fa aiza natiora? Ah, inona iny tena vao alainao iny? To, to, tena sary menarana izy izany. Atao inona iny ry Eva? Ity no hanovanao tanteraka ramose Misa a. Hanadinoanao ny vady aman-janakao sy itiavanao ahy. I, inona? Tra, fanina fa aza tondroina aty amiko iny ry ilay mpamosavy ity a. Se, ah! Za efa torana tsy mahatsiaro tena. Ary andraso bataiko ety. Dia ho velomiko. Ho hitako eto ny fandairan'ny herin'ity tehany ity. Ah, efa mahatsiaro ka. Fa, fa aiza zany? Ma, mahavesatra be ny lohako. Mavesatra be ny lohako Eva. Fa maninona eto aho e? Ato an-tranonao ne ianao e. Ary matory eto ambonin'ny seza lava. Hay ve? Eva. Ahoana izay? To, to lasa tena tsara tarehy ianao izany, fa tsy toy ny isan'andro. Izany ve? Eny hoa. Ary tsy nahatarina an'izany mihitsy aho hatramin'izay a. Hay ve ianao ka tovovavy tsara tarehy ohatr'izao e? Sady tsara bika no tsara endrika. Ah, ramose a. Aleo aloha hiala eto akaikinao eto fa sao manahirana ny vadinao raha tratrany eto ka. Ny vadiko? Ie. I Dina ve? Eny hoa. Ah, tena ohatran'ny tsy tia azy intsony aho ry Eva. Marina ve? Fa inona re no nahatonga ahy nanambady azy tokoa hatramin'izay e? Sao dia manahirana hoa. Ah, mipetraha ianao ry Eva. Mipetraha eto akaikiko amin'ny seza eto, fa ianao no tiako fa tsy izy. Ho hitanao eo ny androako azy raha tonga eo izy. Marina ve? Dia Eny hoa. Tena ho ataonao tokoa ve izany? Eny hoa. Tena ataoko roa kalika iny noho ianao. Ho hitanao eo nge. Tena mandaitra ny asan'ilay tehina menarana ny marina. I Eva? Fa ino ty ataonao toa mifampisakambina be amin'ny ramose eo ambonin'ny seza? A? Ny vadinao madama anontaniana. Fa inona ny dikan'izao ry Misa? Eh, izao hitanao izao e. Izy indray no tiako. Ao ry lanitro. Tsy mila anao intsony ary Dina. Raofy ny entanao dia ndana ianao mody. Andriamanitro, fa inona koa ty mahazo anao ry Misa? Ianao angaha lasa adala? Tena salama saina tsara mihitsy aho. Raofy ny entanao aho, dia mandehana ianao. Renao tsara angamba izay a. Tsy tianao intsony aho. Fa nataonao inona ny vadiko ramatoa ty a? An? Madame Dina, i Eva ny manoloana anao, na le vehivavy mpamadika. Tsy henonao nga ny tenin'i Misa teo? Lasa ianao ry Dina. Sa izaho mihitsy no hamoaka anao any ivelany any vao handeha ianao? Andray. Tsy misy na inona na inona mivoaka ao afatra ny vata-tenanao a. Ary ny zanako? Aiza ny zanako ary e? Lasa hoa ianao. Tsy ato izy, tadiavo any. An? Fa nankaiza ny zanako? Sao dia mba efa nialoha lalana anao any am-paradisa koa izy e? Dray re ry lanitro. Fa nankaiza ny zanako? Very ve ny zanako? Ah, tsia. Natiora. Tena marary ianao ry nenibe. Inona re nataoko anao e? Za nefa izao tsy maintsy andeha hivarotra voninkazo. Sady efa ho avy haka eo koa izay fitia. Ao ry natiora. Njay tokoa ary izy. Mandrosoa akia, efa miandry ny nandalovan-dry mihitsy aho io. Toa reraka be akia bebe anareo? Reraka be akia izy a. Tena marary. Tsy hitako ny hevitra. Za nefa izao tsy maintsy mandeha mivarotra. Ary ndry angaha tsy mitondra entana amidy? Loza ange akia e! Fa maninona? Very ilay vola lafo omaly. Marina ve? Ie. Dia noroahany aho sady tsy nomeny ny kaontin'androko. Loza koa akia izany ko. Dia ahoana? Inona ny atao amin'izany? Tena zendana aho akia. Sady tsy hitako izay hipetrahako no tsy manana aho na ny ariary aza. Izao e, andao aloha hiary hivarotra voninkazo amiko dia ho hita eo. Afaka mijanona miara-mipetraka aminay sy Bebe eto koa ndry aloha. Misaotra betsaka akia ry Natiora. Tena namana tokoa raha indrisy. Tsy misy isaoran-dry akia izany a! Toko ity tsika sy ndry foana no nifamonjy matetika teto e! Ndao ary e! Indrisy ratsy ny fiainana. Izao sisa no niafarako. Aiza ilay dina fahiny? Izao lasa 4000 sariky boridamba sisa. Andre. 15 taona tsara izay nitadiavako an-janako hatraiza hatraiza. Tsy hitako intsony izy. Nataoko daholo na nanaraka fiara nitety faritany teny foana nataoko. Angamba efa maty. Tsy nisy olona tsy nanontaniako. Andriamanitra. Nefa ohatran'ny mbola manana fanantenana ny foko hahita azy. Iza na azy izany? Mba mangataka re tompoko ô. Mba omeo re fanony e. Mangataka re tompoko ô. Aleo aloha hiankina haka sisiny kely etsy fa reraka. Toritory eto am-body azy eto. Ndry. Ary iny itsy tazako mitototra fako itsy. Andraso e. Hay ve fitaratra e. Hein? No noheveriko fa mba inona ary. Aleo tsimpona ihany e. Sady andeha haka aina kely aho aloha ka. Raha vao misy fiara mandalo mety hitondra ahy eo dia lasa indray aho. Andraso aloha hoe ampiasaiko indray ity tehana ity e. Tsy matiko lolo ny nanjavona an'ilay Edena mantsy. Ry tehina menarana, asehoy ahy ilay Edena nanjavona. Asehoy! Ah, tena tsisy niniana miseho e. Ah, andraso e. Inona ity hitako eto ity? To, to zavatra hafa indray no miseho. Neny. Tena i Neny mitsotra eo am-pandriana any amin'ilay trano ity hitako ity. Marina tsy... Maty ve? Ah, aleo andehanako any hoe. Neny ah! Neny ah! Neny! Oay, tena vita ny an'ity e! Aleo hitadiavana toerana andevenana azy aloha. Ary le kialany iny lasa aiza tato? Ataoko inona koa moa e? Aleo mihitsy ho any amin'izay tany hafatesany ihany koa iny. Ziaty i Eva fa lasa aiza? Ary inona daholo koa itony mifonofono itony? Toa vovon-javatra. Tany misalavenona. Ary ity, toa tena. Tena ahoana koa ity misary menarana ity e? Fa hanefa daholo ve ireto? Ary ataony inona? Misy. Ary inona moa no isavasavanao ny entako ao? Hazavao ho ahy ny dikan'ireto zavatra rehetra ireto. Entako ireo ary fananako. Fa inona no itehirizanao an'ireo? Mpamosavy sa mpilalao ody ianao? Izy roa mitambatra. Ody mahery Ramisa. Ary ny herin'io tehina hitanao io no nangalako anao sy nanodinako ny lohanao tsy hahatsiaro sy ho tia ireo vady aman-janakao intsony. Tena vehivavy tsy vanona ianao. Tsapako mihitsy ny maso tompon'ny tenako. Saingy izao vao mazava amiko. Mandehana ianao, mandehana. Mialà eto an-tranoko eto, dia ento miaraka aminao ireo ody ratsinao ireo. Tara loatra izany e! Mbola tsy fantatrao nga ny herin'ity tehana ity? Tena devoly ianao. Tena devoly ianao fa tsy olona e. Ry tehina menarana, aoka hidy ao tsy afaka hivoaka ao intsony Ramisalahy. Ah, lasa haolo sady ratsy niaraka tamin'izany koa ny trano sy ny ao anatiny rehetra. Misaotra anao ary tehina. Ndry. Ary toa niova ny lokon'ity tehina ity. Fa maninona? Andraso e. Misehoa. Inona no tianao ambara? Ah! Tena eny an-tanin'olona ilay fitaratra misy an'i Mantsipika. Tena tsy tao an-tsaiko ny nandroaka an'iny hiala tanteraka. Iza hono ny olona nahazo azy? Andraso hoe. Vehivavy katrami. Tena nitsimponiny teny amin'ny zôridira ity fitaratra ity. He, aleo aloha entiny any dia arahana miadana ny tohiny avy eo e. Dry, fa nankaiza tato raha bebe akia? Angaha tsy ao? Ah, Mety mba lasa nivoaka naka rivotra kely angamba izy. Olona efa marary be iny ve akia ho afaka mandeha? Apetraho eo ary aloha akia ny sakafosika roa dia andao hitady azy e. Ndao ary e, ento io lampy io. Oh, maraina ny andro. Toa lasa fisainana be akia ndry, fa ahoana? Tena tsy hita akia nenibe a. Tena malahelo azy aho akia sady manofy azy foana. Ahoana? Hoe nisy vehivavy nanipy an'i Bebe tao anaty lavaka izany hono, dia avy eo nototofany tany. Izany ve? Ie, ary ny tena loza dia ity. Vehivavy ohatry ny efa hitako ilay izy fa tsy tsaroako hoe taiza. Marina ve? Mhm. Mety olona fantatry ndry taloha izany e. Angambany akia. Za moa araka ny efa nitantarako an-dry iny dia zaza kamboty niasa taman'olona teny foana aho e. Dia iny isika roa nihaona iny indray. Fa indry ahoana marina tokoa ny amin-dry ity e? Tsy haiko ry Fitia a! Ny fantatro dia ny bebeako iny moana iny. Izy no nitaiza sy namelona tato foana. Dia nanalehibe ahy toy izao. Tamin'izaho mbola kelikely dia nisy ramatoa izay a, mandalo mamangy anay mianaka eto foana. Efa ela be aho izay tsy nahita azy intsony anefa izao. Asa na iza izy iny na iza, tsy fantatro ka. Mety ho renin-dry ve? Efa nanontany an'i Bebe aho fa tsy niteny izy. Izy koa moa iny moana iny. Ary tsy misy fahatsiarovana mihitsy ve mitamberina ao an-tsain-dry na kely aza? Ah, misy sary tsy afaka an-tsaiko izay. Trano tsara sady lehibe mahafinaritra. Asa na taiza no mety nahitako an'izay na taiza. Ah, mistery ny amin'ny fiainan-dry izany an. Ie, ary mistery tiako hovahana. Andao aloha hanainga indray ary dia hitady an'i Bebe e. Ajanòny aloha varotra androany. Ndao ary e. Tena hafanenina isika e. Hariva ihany ity ny andro. Dia tena tsy hita, nefa efa notetezina daholo hatraiza hatraiza. Andao hody e. Ny varotra azy ity efa navela mihitsy ko. Eh, jereo ange re tsika roa e. Mahantra tsy mba manana niniana afa-tsy ny ankoditra ihany. Dia ny anankiray mba hisoloana amin'ny alina, ny hanina tsy zarizary, roviana ihany re vao mba hivoatra sy hiadana e! Za nefa mahatsiaro sambatra na dia tsy manan-karena aza tsika ko. Manana namana mifanohana amiko aho. Mba mahalafo kely ho amin'ny harapaka ho an'ny anio koa. Ny mampalahelo ahy fotsiny izao dia ity tantaram-piainako tsy mahazava ity. Fa mino aho fa mbola ho avy ity marainantsika. Ndao ki hivavaka dia hatory ah. Tompo ô, misaotra Anao tamin'izay rehetra nomenao. Dia apetraka eo am-pelatananao ny fiainanay fa Ianao no mahalala izay mahasoa anay. Amen. Hono ahy kely Nature? Ie. Mivavaka ohatr'izany foana ve ity ndry rehefa alohan'ny hatory? Ie. Fa iza nampianatra an-dry nefa bebe anareo toa moana tsy miteny? Hatry ny ela no efa nahaizako tsianjery an'izany vavaka izany akia, fa ny hoe tamin'ny fomba ahoana aloha no nahaizako azy tsy fantatro ka. Humm, eny e, tafandria mandry ary e. Ie, ndry koa torak'izany. Tena mahatsiaro sasatra sy fisaka izany. Be izay dia tongotra vitako izay hatry ny nialako tamin'ny fiara teo. Andeha hijanona kely aloha fa na ny faladiako azy dia hoe mipoatrano be. Ah, mba hanety indray ny tsenantsika roa androany an. Sa ahoana hozy ndry? Ie, fa tena reraka aloha e. Tena lasa lavitra tsika mivarotra androany. Andao aloha hody dia hanao laoka tsaratsara ka. Andao ary e. Eh, eh, azafady ange e, azafady ry tovovavy e. Vonjeo aho, ampio aho fa tsy afaka intsony, sady noana. Eh, mba omeo rano kely e. Eh, Natiora, misy olona miantso vonjy io. Io ramatoa Katrami io. Eny tokoa akia, fa maninona ianao tompoko? Mba ampio re, mba ampio dia mba omeo rano sy mofo raha mba sitrakareo fa tena reraka. Ty ary, ty sotroy. Misaotra anareo. Ary toa maratra be nge ianao izany e. Mipodrano be koa ny faladianao. Ie. Fa angaha ianao nandeha tongotra lavitra be? Eny rankizy a. Nivenjivenjy ela be teny aho. Tsy manam-pahelovana rehefa mahantra e. Ka atao ahoana ity olona ity ry Fitia? Asa? Ie, misaotra betsaka anareo roa vavy a. Telo andro aho izay tsy nahita hanina. Zay, zay fa nahazo aina kely aho. Ka handeha ho aiza ianao izany izao raha handeha izay? Ianao nefa ity jereoko. Ah, afaka mandeha nareo ka matory any amin'izay misy alofaka any aho. Natiora, fa angaha tsy mety raha entina manaraka antsika izy? Dia tazomina ao an-trano aloha mandra-paha. Tsy maninona ary e. Andao entinay manaraka anay ianao e. Ao akia ampiana izy hitsangana. Ao ny tehina aminay roa vavy. O rankizy a, tsy, tsy, tsy mampaninona amin'ny ray aman-dreninareo ve izany? Sao dia, dia manahirana e. Ah, izay roa vavy irery ange no mipetraka ao e. Hay ve. Ndry, misaotra anareo mirahavavy ah. Dina no anarako. Za ndray Natiora dia izy ah, Fitia. Na, Natiora? Efa nanan-janaka natao hoe Natiora koa aho. Dia, dia aiza izy izao? Efa maty izy. Efa maty? Raha vao 5 taona monja. Ndrisy. Ah, mampalahelo izany. Andao malakilaky ihany ary kendry ohatra tratra rivotsika. Ah, mahafinaritra be ny tanànanareo. Izany ve? Feno voninkazo maniry. Eh, voro-manidina misiotsioka. Sambatra nareo. Na dia tsy be entana aza ato an-trano. Izany ve? Ie, fa hono aho, mpirahavavy ve izany nareo ireo? Mpinamana be izay, samy kamboty koa. Dia niasaasa taman'olona teny dia niroahany dia izao e. Ndray. Io zaridaina feno voninkazo isan-karazany io no ivelomanay roa vavy e. Mandeha mitety tsena sy tanàna izay mivarotra any. Dia izay azo atao sakafo izay ilaina. Hay! Olona samy midonam-pahoriana daholo izany isika telo mianakako. Raha tianao dia afaka mijanona miaraka aminay eto foana ianao. Sa ahoana kely Natiora? Ie, izay erany ihany io raha mazoto izy ka. Saingy tsy afaka mijanona miaraka aminao ato izahay rehefa atoandro a. Tsy maintsy mandeha mivarotra izahay isa-maraina. Hay, tsy maninona mihitsy ka. Afaka mikarakara ny ato an-trano aho. Mifanampy re isika e. Izay izany e. Lasa izay a. Ireo ny sakafo azonao andrahoina. Eny ary e. Raha hariva mantsy izay vao tafaverina. Ie, malafosa be e. Misaotra. Eh, lasa izy roa kely. Ary aloha mba avoakako aloha ilay entana kely nitsoponiko ato e. Ohatran'ny mba misy azo ampiasaina ihany mantsy izy ato. Ity kaopy tsy tanty intsony a, aoka atao eto. Itony sotro plastika azo etian'ny mpanakarena itony a, mbola azo ampiasaina tsara itony ka. Hein, ity ilay fitaratra. Toa vasoka be izy izany. Aleo aloha fafana ka. Zay, ndry ity izaho e. Tsy fantatra intsony hoe Dina intsony fa efa miha-antitra be. Eh, zao sisa e. Tsy antitra akory ianao fa reraka fotsiny ka. Andriamanitro, manonofy aho sa misy miteny avy ato anatin'ity fitaratra ity? Tsia, tsy manonofy akory ianao. Jereo tsara fa sariko io mihidy ao anaty fitaratra hitanao io. Oay! Tena marina tokoa izany. Tsy, tsy sariko io hitako io fa sarin'olon-kafa. Fa ahoana no nahatongavanao tao? Tamin'ny fomba ahoana no nahavoahidy anao tao? Tantara lava be izany e. Raha vonona hihaino azy ianao dia ho tantaraiko anao ny niantombohan'ny zavatra rehetra. Hay, tantarao aho fa vonona aho sady mahaliana ahy izany a. Henoy ary e. Manjopiaka no anarako. Tena mampalahelo. Fa hoy ianao teo hoe Eva. Ha! Sao dia mba ilay Eva namotika ny fiainako ihany ary izany e! Ny tokantranoko rava, ny vadiko lasany ary ny zanako maty. Tantarao aho ny fiainanao mba ho henoko indray e! Ie, izao ary mantsy Pika. Dia izay ilay tantarako e! Fara-fahoriana ankehitriny. Tena mbola io Eva io ihany izany maloha ny asa ratsiny izany fa tsy afaka. Marina ve? Eny e! Olon-doza io olona io. Andrekako. Be fialonana sy tia tena. Tsy mahatady zavatra tsara izany izy e. Andre. Tsy tiany ny olona mifankatia sy manao ny marina. Manapotika fiainan'olona no mahafinaritra azy. Hay ve e! Eny, indrisy. Dia ahoana izany? Amin'ny fomba ahoana no hamoahako anao avy ao anatin'io fitaratra io indray? Mbola sarotra be izany e. Ny zavatra fantatro an, dia tsy tongatonga foana teo am-pelatananao ity fitaratra ity fa misy antony ao. Inona? Ianao ny lalana. Lalana? Lalana mankaiza? Lalana entina handresena azy. Ka raha olona efa mpanao asan'ny devoly mahery be izany ve, ahoana ny fomba handresena an'izany e? Aza ariana ny finoana fa mahafindra tendrombohitra e. Olona tia vavaka ianao. Manàna fatokisana an'Andriamanitra mandrakariva na amin'inona na amin'inona dia velomy ao anatinao ny fanantenana. Amin'ny andro hipoiran'ilay Edena miafina dia ho tafavoaka koa aho. Oay akia izany hatsaran'ity rano ity e! Eny oa! Andao mba hilalao rano kely eto aloha e! Na andro mihitsy ary. Andao ary e! Mahafinaritra mangatsiatsiaka ery izy izany a! Natiora, Oui? Avy ange ndry izy. Ahoana akia? Jereo! Misy ohatran'ny vato fotsifotsy madio mangatsakatsaka ireo anaty rano ireo. Aiza hoe? Toa ohatran'ny karazana pendatif ilay izy a! Azo asiana tadiny e! Sady mitovy anankiroa. An'iza ary ity e? Andao hitaditady tsika dia apetaka a! Andao ary e! Hum, tsy eto misy. Ary ao anaovako azy. Zay! Tena tsara izany a! Ie, ary andao amin'izay fa mangingina izay ramatoa Dina. Dia efa tena ela ve no nahalalanao an'i Eva e? Ie, olona tsara izy io tany am-piandohana fa nivadika e. Olona samy nanana ny fanomezam-pahasoavana tandrify anay izy sy izy fa ny azy novainy ho ratsy. Fa inona no fanomezam-pahasoavana nomen'Andriamanitra azy anefany e? Nitsabo ny marary tao an-tanàna izy. Ny ahy kosa nanana fahitana aho. Saingy neniheny izany don nananako izany hatramin'ny nampigadra tato anatin'ity fitaratra ity. Te hanontany anao ary mantsopika. Momba ny inona izay? Momba ny vady aman-janako. Manahoana ny isa vadiko amin'izao fotoana izao? Tsy, tsy mahatsiaro ahy intsony ve izy? Ary iza tamin'izy roa ireo, i Eva sa i Misa no namono ny zanako? Tsara ho fantatrao aloha fa tsy fidiny an'i Misa ny nanaovany an'ireny fihetsika ireny taminao e. Voan'ny fandrekirekiana izy vokatr'ilay tehina poizina. Manaraka izany, nataon'i Eva mpanompo Misa vadinao ary gadrainy ao anaty trano iray mitokana. Trano aiza? Trano lehibe iray efa haolo sy feno tranonkala izy izay. Fa tsy ilay trano tsara be nefa iny ve izany e? Izay izao no tsy hitako. Araka ny teniko taminao teo hoe nenanjavona ny fahitako izao. Mihena ny heriko vao hidy ato. Ary ilay zanako? Tsy maty ny zanakao fa velona any. Ah, ahoana tsara ve ry Mantsopika? Tena marina ve izany? 15 taona anie izay no nitadiavako azy e! Izany lazaiko anao izany e, velona izy. Ah, Ary tsy mila mitady azy ianao fa hanatona anao izy. Izay no azoko ambara. Tena faly aho, tena faly aho amin'izany teninao izany. Marina e! Ah, ndray! Hay ve ka mbola velona any ny zanako e! Misaotra an'Andriamanitra lehibe aho ry Mantsopika, ary misaotra anao koa. Andraso kely mba hijery ilay sakafo nentiny mianaka ato aho fa efa ho avy izay ireny ko. Ndao ary aloha e. Hay toko nareo roa vavy. Ie, tonga izay. Ary toa falifaly be ianao izany. Ie. Tsy omaly fa nisy inona? Ah, tena faly fotsiny aho ka. Oay, fa taiza daholo ireto entana kely itony Ramatoa Dina? Vazy kely misy voninkazo, kaopy, sotro, fitaratra. Ah, entana notsiponiko re ireny e. Aza matahotra nareo fa efa nodioviko tsara teo daholo ireo a. Hay ve? Aleo aloha za ndray ary ny hikarakara sakafo e. Aa, tsy mila mikarakara sakafo intsony nareo ka. Mipetraha fa efa vitako e. Izany ve? Tena misaotra anao kosa izany a. Hay, inona koa no isaoranareo amin'izany e? Fitia, tena tsara be akia ilay pendatif kambana. Io jereko eto amin'ny fitaratra io. Eny akia ko. Fa taiza no nahitanao an'ireny zavatra iambozonanao ireny? Andriamanitra ô, to, to fitaratra inona ity? To miteny, henonareo ve izany e? Ie, henoko koa ilay teniny teo. Fa inona ity zavatra notsimponinao ity Ramatoa Dina? Fa taiza ity fitaratra ity no nalainao? Teny amoron-dalana teny hoa no tsimpona an'ireny e. Sendra, sendra hitako dia noraisiko e. Vao haingankaingana teo koa aho no nahalala fa misy olona migadra vao hidy ao anatin'io fitaratra io. Oh, olona migadra? Eny hoa, ary afaka manampy antsika izy sady afaka miresaka amintsika koa. Fa aiza ianao ary tamin'ny fomba ahoana no nahatongavanao tao? Manjopiaka no anarako. Ary asa nareo raha hino fa asan'ny maizina no nahatonga aho voahidy tato. Asan'ny maizina? Fa iza nanao an'izany? Henoy ary e! Ary aza matahotra fa tsy haninona anareo aho akory e! Hitantara ny antony nahatonga ahy tato anaty fitaratra ato aminareo fotsiny aho e! Ie. Edena no anaran'ny tanàna nisy ahy fahiny. Tanàna sambatra sady feno zava-tsoa. Dia izay no izy e! Ary efa notantaraiko an'i Dina teo izany. Henjana izany tantaranao izany an! Ny tany tsy ilaozan-dratsy e! Ary ny ratsy mankahala ny tsara. Tiako ho fantatra ny fomba nahitanareo an'ireny vato iambozonanareo ireny, hoe taiza, satria tao Edena araka ny lazaiko anareo teo mantsy no nisy an'ireny. Hay ve? Rano nianjera no nahitanay an'ireto e! Ary nitambatra tamin'ny fasika sy vato hafa. Tsy tongatonga ho azy teny an-tananareo ireny mpandatify ireny e! Toy ity fitaratra ity teny an-tanan'i Dina. Izany. Dina ny lalana ary nareo roa no ampinga hiady amin'ilay fahavalo ratsy. Hanafaka ato ary hampipoitra indray ilay Edena miafina tadiavina. Tsy azoko ny tianao ambara. Ny fahitanay an'ireto pondatif ireto no antony itenenanao an'izany. Diso adiresy ngamba ianao ka. Ok esoriny ireto raha izany. Tsia a! Vato hiaro anareo ireny, fa i Eva le ratsy dia efa miainga any hisambotra anareo sahady. Tena tsy mazoto amin'izany aho a! Inona no zavatra anananay mba hoe entinay miady amin'izany devoly izany? Ampy ho entinareo hiady ny fifankatiavana marina ao aminareo e, firaisan-kina, fanaovana soa sy famonjena olona. Minoa aho. Ankoatran'izay dia inona izany no tokony hataonay ka? Tandremo dia tandremo tsy hifandao nareo na hanao toy ny nataon'i Eva a! Tsy afa-po fa be fialonana, be fitsiriritana. Ataovy ampy izay nomen'Andriamanitra anareo fa mahasoa matoa nataony. Eny e, ho hita eo izany ary e. Alina be ny andro. Tsara raha matory angamba, nefa mialohan'izay dia andao hivavaka. Fa iny mbola tao amiko ny fahasambarana no tsy tapaka mivavaka aho, fa tato aoriana kosa vokatry ny sedra mahazo ahy dia adinoko ny nanao an'izany. Ndao tokoa vavaka tsika e! Hiara-hiondrika dia samy hiteny mafy izay ao am-pony. Andao ary e! Tompo ô, misaotra Anao tamin'izay rehetra nomenao, dia apetrakay eo am-pelatananao ny fiainanay, fa Ianao mahalala izay mahasoa anay. Amen. Dry, Fa ahoana koa izany? Toa mitovy sy miaraka tsara ny zavatra lazainareo. Hono a! Taiza no nahaizanao an'izany vavaka izany ry natiora a? Tsy fantatro ka! Fa efa hatramin'izay no nahaizako sy nanaovako an'izany. Toy ny hoe vavaka efa mahazatra an'ahy izany ilay iziko. Vavaka fanaonay taloha isan'andro izany e! Izaho sy ny vadiko sy ilay zanako vavy kely tadiaviko io. Fa iza marina ianao e? Ary iza no olona nitaiza anao? Ramatoa lehibe monina izay no nitaiza ahy tato. Izy no nanalehibe ahy. Narary mafy tato izy, za kosa nivarotra voninkazo. Niverina avy any aho dia tsy hitako izay nalehany. Efa nitedavina hatraiza hatraiza fa tsy hitanay sy fitia. Talohan'ireny fotoana nahitanay anao ireny, iza izany no namelona anao tato? Nisy ramatoa tanoranora izay, zanany angamba, satria nataony hoe neny bebe. Manatitra hanina tsindraindray eto aminay izy. Taty aoriana anefa dia tsy hita intsony izy e. Izay no neveriko fa hoe reniko. Nanontany azy ve nefa ianao? Ie, fa tsy nahitako valiny. Ry Manjopiaka, efa nomena anao ny fanomezam-pahasoavana momba ny fahitana. Miangavy anao aho. Hazavao aminay izao zavatra izao hoe. Eny ary e. Io ramatoa Mony io no renin'i Eva. Eva no nanatitra an'ireny sakafo sy entana ireny ho anareo tato ry Natiora a. Tsy reninao velively i Eva fa ilay vehivavy ratsy fanahy nanapotika ny fiainantsika. Hay ve? I Eva ilay mpanampinay tao an-trano ve? Ilay nitaiza an'i Natiora zanako vavy kely dimy taona izay very tsy hita? Izy indrindra. Andray. Dia nankaiza ilay ramatoa be moana tato? Lasa aiza? Maty tato izy raha iny lasa nandeha nivarotra voninkazo iny Natiora. Hitan'i Eva izany ary dia tonga teto izy nandevina azy. Oka fa zay vao mazava amiko. Ilay nofiko hoe vehivavy nanipy an'i Bebe tao anaty lavaka dia nanototra tany azy. Hay ve ka i Eva e! Ary ohatry ny olona efa hitako fa tsy tadidiko hoe taiza. Voalazanao ry Natiora satria Eva dia tsy iza fa ilay olona mpanatitra anao mianatra foana taloha isan'andro isan'andro ireny e! Ilay mpanampinareo tao an-trano dia ianao ry Natiora ilay zanaka vavy kelin-dRamatoa Dina notadiaviny nandritra ny 15 taona fa tsy maty akory. Andriamanitro, zany! Ahoana? Andriamanitro, ny zanako ve? I Natiora? Neny, neny ve ianao? Ny zanako, ny zanako marina, hitako ihany, ny, ny za, na. Oay, safotra ramatoa Dina. Neny e, ao ampio aho hampiakatra azy eto ambony fandriana ry Fitia, ao. Tena tsy mazava amiko ry Manjopiaka fa ahoana no nahatonga teto raha izany? I Eva no nitondra anao nandositra sy nanatitra anao teto e! Napetrany tamin'ilay reniny, avy eo izy dia mody niverina nody. Tsy novonoin'i Eva izany ry fa napetrany ho tezan'ilay reniny tato. Izay indrindra. Oay, io izy fa mahatsiaro tena. Natiora, ny zanako. Neny, hitako ny misy fitiavana anao tsy haiko izany nidoboka tato anatiko tatoko. Hay ve ka ianao ny reniko e? Tsy kamboty akory aho izany. Ary aiza ny raiko? Aiza dada ry neny? Indrisy anaka. Tantara lava be izany. Ny rainao any amin'i Eva ry Natiora, nogadrainy any. An? Vehivavy tsy vanona. Izay no nandroahany an-dreninao niala tao, tsy nitondra afa-tsy ny teny an-kodiny. Tsia, miandry azy aho. Miandry an'i Eva ary vonona handrava ny asa ratsiny. Natiora, sambatra ihany dry. Manam-bintana tsy toa ahy, tafahaona amin'ny renin-dry ihany, very ka hita indray. Tsia, Toy ny rahavaviko no efa nandraisako an-dry a! Izay rehetra ahy dia an-dry koa ka hifanavy isika hatramin'ny farany. Raiso ny tanako ho marik'izany. Misaotra akia ry natiora a! Tena niova ilay tehana. Inona no ambarany? Misehoa! Ha! Misy sombim-bato nidina eny am-pozin'olona anankiroa. Tamin'ny fomba ahoana? Ireo izany ny lalana? Ha? Fa mba iza aloha ireto olona roa mitondra azy ireto e? An? Ahoana tsara? Fa toy i natiora kely taloha? Ee, dia zazavavy iray. Namana atokisana. Ary farany misy hafaliana be. Fa satria maninona? Asehoy ry tehana! Ilay vehivavy Katrami mitondra an'ilay fitaratra nisy an'i Manjibika. Izy izy. Asehoy! An? Fa to to i Dina? Tena i Dina ity. Dina reny natiora. Ary tafahoana soamatsara natiora zanany. Miaraka amin'ity zazavavy iray namana tsy mifankafoy ity. Ee, miampy amin'ny manjopika ao anaty fitaratra ary miray hina fatratra ireo. Tsia, tsy ekeko izao. Mbola tsy fay nanjo azy ihany ireto olona ireto. Ho avy handrava mandrakizay ny fiainan'ireo. Ramatoa Dina a! Mialà ianao amin'ity toerana ity. An? Andao hitsoaka hamonjy ny vadinao fa mialà ny hevitra. Ah, ny zanako ara mbola tsy tonga avy nivarotra ko tokony hiaraka izay. Aa! Tsy maintsy hifandao indray ve sanatria? Ah, tsia. Matokia azy e! Hanamafisana ny fifankatiavanareo izao. Mbola manana ady atrehina izy. Andao haingana isika. Zany na ariary ara tsy nalafo mihitsy tsika. Za zany efa noana a. Lalana koa mbola lavitra be. Aza kivy akia. Jereo, io. Io anaty alakinina io. Ohatran'ny mahita tanàna aho a. Aiza izany? Io e. Hay, eny tokoa. Andao handeha mafy hazakazaka ka. Oka kely aloha fa tena sempotra. Ah, nihazakazaka mafy isika roa. Sady mangetaheta aho izany. Ah, atao amin'izay ary e. Sady efa nahazo aina kely koa nge e. Ndao. Tonga tsika. Doma akia. Ody ô! Ody e! Tena tsara tarehy izany tran'olona izany a! Ie. Efa tety ihany isika fa mbola tsy nahatsikaritra an'ity aho a! Na za koa aza tiako. Ary toa tsy misy mamaly ange e! Ah! Sambatra aho raha mba manana toy izao. Aleo domiko fanindroany. Ody ô! Ody e! Ahoana izay? Manahoana nareo roa vavy? Ary inona hono ny azoko atao anareo? Haiko ilay fantitra beko. Hitako no ela vao mamoa. Mety lalodalovana koa angamba. Manahoana tompoko? Mba miangavy anao re hividy an'ireto voninkazo ireto fa tena tsy nahalafo izay ah. Sady efa noana ny reraka. Zany ve? Ka ohatrinona hono ireto izy anakisany eo? Ze fantatro fa mety re tompoko omena ah. Andraso azy e. Aty ary ny volanareo roa. Ie, misaotra. Mandrosoa dia apetrao kely ao anatin'io vazy koa e. Ndao akia, ndao mba ampiana izy. Ah, tsara an'izay trano izany marina. Tsy mampite hiala ato mihitsy. Ty ramatoa be ty irery ve no mipetraka ato? Jereo anie ireto sakafo mafilotra ambony latabatra e. Izy irery izany nihinana an'io? Afaka mijanona amin'ny sakafo nareo roa raha tianareo a! Eny fa na dia hatory aza tsy maninona mihitsy fa za rery koa nge ny eto e! Dia misy mpanampy azy koa fa tsy eto izy. Sady zanaka no tsy vady fa dia irery eto re. Ianao irery izany no ato nefa toa mpanefefo be ianao? Ee, ary eny efa nangoniko hatrizay nandritry ny fahatanorako ireo. Mijanona ho anareo roa raha te hatory fa malalaka ange ny trano e! Ohatran'ny tsy azoazoko izany ity Rabebe ity an! Asa maninona angaha? Misaotra indrindra anao fa tsy afaka nijanona izahay e! Mbola misy olona mandry anay koa any an-trano. Aiza re izany e? Aleo izay handeha, andao ry fitia a! Fa maninona akia raha mijanona? Andao handeha ka! Fa mbola lavitra ny lalana. Miala tsiny akia zary na tsira. Rehefa tsy hijanona ndry a, za hijanona eto. Aiza indray aho no hahita toerana toy izao? Ho afaka amin'ny fahantrana sy ny fifohazana maraina ary ny maka sy ny varo-boninkazo. Fitia? Andray? Izany ve ny tenin-dry? Eritrereto tsara ny resatsika hatramin'izay a! Aa, leo aho ry natiora, tofoky ny fahasahiranana tanteraka. Izao aho vao hahita fiadanana tsy hitako hatramin'izay. Efa ela nijaliana sy niafiana ihany koa e! Sady ndry koa anie misy miandry fa za, za irery sady tsinontsinonareo akory e! Andray fitia! Sa ndry ve miteny an'izany akia? Izany akia ny marina a! Tsy nampoiziko. Izay izany ny fanapahan-kevitry ndry farany a! Ie! Veloma Rafahantrana sy ny zaridaina. Eny ary e. Veloma. Veloma ndry fa lasa. Dia mazotoa homana ary ramatoa kely fitia ô. Eny tompoko. Andray, reto ve ho laniko daholo e? Asa jereo tsara aloha e. Dry! Loza! Fe, feno kalalao reto sakafo omenao anah Rabebe fa ahoana? Andriamanitra. Toa, toa niova koa izany ianao. Lasa tanora, mpamosavy. Tena mpamosavy ity vehivavy ity. Ay, mody manao rafotsy antitra be fotsiny. Maty aho. Mandrakizay sy ny tsy misy mitovy ihany ramatoa kely fitia a! Fa ny vamaso sy fahajambana daholo ireny rehetra ireny. Matin-karena sy matin-kanina loatra ianao. Tsy mba marina sy mendrika ary tsara toa an'i Natiora namanao. Andray! Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo! Ary omeo ahy ity vato iombozonanao ity fa ilaiko. Tsia! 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 Ry tehana menarana, asehoy ahy ny toerana misy ny tanàna Edena. Le torapasika nanariako le fitaratra nisy an'i Manjopika ve? Ah, tsy ampy ty vato ty. Misy le iray kambana aminy any amin'ny natiora. Mila ny namanao aho. Mila ny dina mitazona an'le fitaratra misy an'i Manjopika koa. Eo aloha ianao mifatotra eo ramatoa kely be tsiritana ô! Tsia! Vonjeo! Mandra-pihaona e! Vonjeo! Andriamanitro! Tena tsy mandry ny saiko momba ny fitia sy ny vavy antitra iny. Aleo rangahy hiverenako any a! Ity ve ilay tanànanay fahiny? Ie. Atoseho ny varavarana fa tsy misy olona ao e. Andriamanitro, toa lasa bobongolo be. Tena zao ve sisa? Aza matahotra fa hiverina amin'ny endriny teo aloha io e. Eva! Eva! Voay aho e! Omeo rano aho! Eh, tena i misy izany miato izany, fa aiza izy izany e? Ery amin'ny sisiny ery izy izany. Aiza? Andriamanitro, fa inona daholo ireto zavatra maharikoriko eto ireto e? Ody ratsy daholo ireo be dia be hitanao ireo e! Ody ratsy entina hanimbana ny fiainan'ny hafa. Loza! Ary mafy voaina be ity varavarana ity izany e! Atoseho mafy ihany fa voavanao io e! Zay vao mivoha. Vonjeo re tompoko! Vonjeo e! Misa! Andray ty ianao. Toa tsy fantatra misy intsony. Mahia sady lasa antitra be. Fa, fa iza ianao tompoko? Naveriko fa i Eva. Ah, aleo aloha esoriko ity satroka basy ity lamba ity jerevanao ny endriko e. Ah, i Dina? I Dina ve? I endry Misa. Dina vadinao ihany ity e. Andray marina. Mifona aminao ary Dina. Tsy mendrika ny hiavotana ohatr'izao akory aho. Fantatro fa tsy fidiny anao izao ry Misa. Efa nahatonga izao sy ny ody ratsiny e. Mahatsapa ihany aho indraindray. Na dia tsy tompon'ny tenako aza. Tokony niady aho saingy indrisy. Nanaiky ho azy nanara-drenirano fotsiny e. Aok'izay ry Misa. Zavatra efa lasa daholo izany. Tsy manome tsiny anao aho. Ndao, ndao mitsangàna. Esory ireny akanjo maimbo be ireny dia anaovy izay akanjo azo anaovanao anaovanao aloha fa mbola be ny miandry antsika e. Ndao. Tsy maintsy miverina any amin'ilay toerana nahitanao an'ity fitaratra misy ahy ity aho fa any no farany sy toerana hipoiran'ilay tanàna Edena miafina. Dia, dia inona? Fa ahoana izao? Milalao ody koa angaha ianao no mahay mampiteny ity fitaratra ity? Tsia an! Aoka izay ka, leo aho. Tsia ry Misa a, diso hevitra ianao. Tsy zakako izany eritreritrao izany e. Aleo fa ho tantaraiko anao ny zavatra rehetra sady andeha ihany isika aloha e, andao hiala eto haingana. Tonga. Dry, fa ahoana izao? Toa lasa kirihatra be sy hantsana be. Fa nankaiza ilay trano tsara tarehy nidiranay sy Fitia ary nivarotanay voninkazo? Arahabaina fa tonga soamatsara ara-potoana ianao ry Natiora a! Eva! Eva ianao! Ilay ramatoa ratsy fanahy sady mpilalao ody! Ary ianao no ody nanao vavy antitra teo e! Moramora ny vava a! Tsy hitanao angaha ity? Fitia, ary toa mifatotra be, avelao izy. Omeo ahy iny pendatif iambozonanao iny dia manaraha moramora fa avelako izy e. Za tsy hanaraka anao izany e, avelao ny namako. Hay! Mila tsara ianao any anaty hantsana any Fitia rehefa tsy hanome an'iny izy a! Mandidy anao aho! Mila tsara! Tsisy Fitia a! Aza milatsaka a! Esy e! Zany hoe no... Zany hoe nohenoiny fa tsy mandre anao zany izy akory e! Ary tsy maintsy manaiky ahy! Mpamosavy tsy vanona ianao! Fa ho aiza ikala kely ity e! Ary an'inona? Inona ity? Ha! Ary mianjera any koa e! Ndry! Ary toa tsy mihontsina fa maninona? Ay! Aoka fa mazava. Le vato eo am-pozona no miara-azy hianjera. Ka i Fitia namanao ary no alefako any hoa rehefa tsy hanome an'iny vato iny ianao an! Iza? Roa. Ok, ok. Ty ary fa omeko e. Dia avelao izy. Tena fitiava-namana izany e. Ianao nefa no vadiany. Naleony ny hanina sy ny trano tsara. Aiza ary e? Ty. Omeo aty iny. Ty. Zay. Ary andao hanaraka anareo roa fa tonga ny fotoana. Natiora, mifona akia. Tsy mendrika an'io namanao aho. Mamelà ary Natiora, nanenina sy menatra anao aho. Tsy manana alahelo amin-dry ary Fitia a! Mamela an-dry aho. Ary hanavotra an-dry no niverenako. Nanana tsindrimandry aho mantsy fa olon-dratsy iny olona nampandroso antsika iny. Lasa ny lalana alefa aza be menimeny eo e! Ndao kia! Tara loatra izany rehetra izany. Hay efa nisy tonga talohako tato. Vory ato daholo izany ny fianakaviana iray manontolo. Ramisa, i Dina. Ha! Tsara. Tena tsara. Natiora! Aiza? Avoay ilay fitaratra. Tsy omeko anao izany ity fitaratra ity e. Hay! Ny fitaratra ve sa i Misa vadinao? Ataovy izay ataonao e. Amin'ny anaran'ity tehana menarana ity. Mihantona amin'io tadio ianao Ramisa. Avelao izy e! Avelao izy hoa! Tsia a! Ka ahoana? Mbola tsy hanome ihany? Fidio ary izay tianao indray e! Ny fitaratra sa i natiora sy fitia? Fa alefako hianjera any anaty tevana lalina any izy roa vavy a! Tsy vanona ianao ry Eva a! Omeo azy ary Dina fa tonga ny fotoana. Vonjeo ireo fianakavianao. Oay! Vonja! Vonja afaka! Ah, ity, ity ary fitaratra tadiavinao, raiso e! Ino? Hay hanome ihany! Mijanona nareo roa vavy aloha etsy. Ary aleo hamahana kely ny tady mamatotra amin'ny tendan-dRamisa. Zay. Eny hoa. Ela ny ela ry manjopika. Asehoy ahy amin'izay ilay tanànan'i Edena. Fantatro fa eto ianao no hamoaka azy. Misy zavatra maromaro tsy maintsy mbola ataonao. Toy ny hoe ahoana? Tandremo mampiasa hafetsena amiko fa tonga dia vonoiko ireo olona ireo a! Han? Ka inona ilay izy? Izy roa vavy ireo no afaka hamoaka an'ilay tanàna. Dia ahoana? Ampanaovy azy roa vavy ireny mpandativa kambana ireny. Tandremo sao mandainga. Alohan'izany aloha dia aleo fa toroako etsy ambody azy etsy Ramatoa Dina fa sao dia manao fihetsika hafahafa eo. Andre. Zay. Ary aho ary apetaka aminareo roa vavy ireto pendatif ireto e. Sao. Ie, mifampitantana nareo roa an, dia mandehana mandeha eo ambonin'io rano be io. Ie. Zay. Mijanona eo. Andray. Lasa nivoaka hazavana mamirapiratra be izy roa vavy. Ary mitaratra ao anatin'ilay rano ilay hazavana. Ah? Fa angaha? Tena iny tokoa fa nipoitra ilay tanàna marina, ilay Edena miafina. Ary veloma amin'izay ianao Ramanjipika any anaty rano any fa vita ny lako anao. Tsia, tsy vanona ianao ry Eva. Andray, natsipiny anaty rano ilay fitaratra. Tena olona. Nipoitra tanteraka ilay tanànan'i Edena. Ny olona rehetra tao koa. Lalina izany. Inona izany? Toa feona fitaratra vaky miparitaka. Natiora, vonjeo! Mantsipika! Tena tafavoaka avy tao anaty fitaratra izy ary io mitady hilentika sempotra ao anaty rano io. Vonjeo e! Vonjeo fa milentika Tsy maintsy hamonjy azy aho. Natiora, tsia, tsy mahay milomano akory ianao. Tsy maintsy hamonjy azy aho. Tena lasa izy marina. Dia lasa any koa Fitia satria nifatotra niaraka taminy. Tsia, Andriamanitro, maty an-drano any ireny. Natiora! Tena milentika tsika ry Fitia. Atolory ahy ny tananao ry Natiora. Dia tazomy mafy ny tanako. Tsia, tena, tena maty ao rendry Misa. Hatramin'izao mbola tsy misy mipoitra ihany. Afaka isika. Natiora, fitia, andray, mantsopika. Tsy naninona ve? Tsy naninona ve hoa? Tsy maninona ka. Andray. Misaotra betsaka anareo rehetra nanampy ahy e. Andray. Ary andao lovahana amin'izay ity fatorana amin'i Neny sy io lehilahy io ry Fitia a. Dia mbola variana koa i Eva. Omeo haingana ny mpandaty anareo aloha e. Ah, fa fa ahoana? Ay, afaka atao? Miala tsiny ary Eva fa mifarana hatreto ny tantaranao sy ny asa ratsinao rehetra. Vao miatomboka hoe fa tsy mifarana raha hiteny ianao e. Hitako ihany ny tanànan'i Edena. Tsy mendrika ny honinao ianao ry Eva. Olona ratsy fanahy loatra ianao. Alimo ny anaran'ny fitiavana marina. Ny firaisankina sy ireto vatokambana sombin'i Edena ireto no iadiako aminao ry Eva. Ry tena menarana. Azerao any anaty hantsana any mantsipika. Ndry, ary toa tsy mandaitra intsony ny herin'ity. Ahoana koa izao? Ary maninona izany? Toa, toa, toa mivaingana. Mivaingana, mivaingana marina ny tenako. Mihamafy be ny tongotro, ny vatako, ny sandriko. Miala tsiny ry Eva. Tsy sitrako izao nefa tsy maintsy nataoko satria tsy nanaiky hiova ho tsara ianao, indrisy. Oay, lasa sary vongana i Eva. Misa, mahazo aina ve ianao e? Ah, ampio ahy sangany. Tsy mampino azy io zavatra hitako izao. Tena feno zava-miafina ity tany ity ry Misa. Natiora, manatona ianao. Jereo tsara io lehilahy io. Izy no Misa rainao ry Natiora. Tadidinao ve? Na, Natiora kely. Ny zanako marina. Fa nahoana no tsy nitantarainao azy izany hatramin'izay ry Dina? Aa, niandry an'izao fotoana izao aho ka. Ny zanako. Manatona ho fihiniko. Dada, aza mitomany. Efa tia dada, efa lehibe. Eny tokoa anaka. 5 taona ianao no hitako farany. Efa namoy fo aho. Tsy mbola navelan'Andriamanitra ho tafasaraka mandrakizay tsika ry dada. Tapitra hatreo iny nofy ratsy iny. Mandrosoa nareo ato amin'ilay tanànan'i Edena miafina ary e. Ie. Mandrosoa. Eh, ka ahoana ny fahitanareo azy? Tena tsara tarehy a! Sahaza ny anarany. Faly mandray anareo efa mianaka ato aho e. Sy izay rehetra monina ato. Eto ilay Edena. Raha tianareo, afaka mitoetra eto nareo. Ah, tena misaotra indrindra ry Mantsopika. Fa, hum, fa aleo izahay hamonjy ny akany kelinay fahiny laozanay tokoa e. Izany tokoa e. Ary ianao ry Natiora? Mantsopika, tsara eto saingy izay misy ireo ray aman-dreniko efa tsy hitako ela be no misy ahy koa. Fitia angamba no... Efa voasariky ny zavatra ohatr'izany aho indray andro e. Kanjo voafitak'i Eva dia nanomboka teo no nanaovako vady fa tsy haniry na hitsiriritra rendrarendra intsony na dia mahafinaritra aza. Ataoko angamba fa ampy izay nomena ahy. Izay no mahasoa ahy angamba e. Asa izay hevitr'i Ramose Misa sy Ramatoa Dina raha mety handray ahy ho isan'ny ankohonany. Izay tsy nananako. Faly mandray anao izay ry Fitia. Fitia, faly aho fa nahazo rahavavy. Tsy tafasaraka ihany aky isika roa. Za koa kely Natiora torak'izany aho. Ay, eo ary hifamihina daholo isika ary e. Eny ary e, handeha nareo. Tadidio nefa fa nareo eto dia manana anjara feno eto foana, nareo efa mianaka. Nareo no nanavotra an'ity Edena efa saika very ity. Indro averiko aminareo roa ireo sombim-bato kambana hiambozonanareo foana e! Hahatsiarovanareo azy ary ho fiarovana anareo amin'ny ratsy koa ireny e! Misaotra indrindra ry Mantsopika! Soava dia e! Veloma Mantsopika! Veloma ary e! Izay ny tantaran'ilay Edena miafina. Tany tsy ilaozan-dratsy, fa ny ratsy resin'ny fitiavana, fa izay miray hina sy mifanampy ary mifanasoa no monina ao. Katsaho le Edena miafina ao am-pontsika ao. Aza avela ho tototry ny haratsian'izao tontolo izao. Miadia hahafahany mipoitra sy miaina. Fa ny marina tsy mba maty, misaotra anao nihaino. Natolotry ny Radio Don Bosco ho anao teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ilay Dena Miafina. Tantara nosoratan'i Voahanginirina Francia sy Razanabary Voangilalao Josephine. Nolalaovin'i Saturnin. Vanintsoa. Iony. Lalaina. Ioly. Miaraka amin'i Liva. Mandray feo sy manatontosa. Tovo sy Olosoa.